Salama daholo e. Androany aho zany hiresaka indray momba an'ireto ankizy vavy manao fille au pair any Allemagne na Ausbildung sy le bandy gasy mipetraka aty andafy zay manararaotra foana ny fahalemen'ireo ankizy ireo. Efa hitantsika moa fa nahoraka be teto le hoe inona moa zany fanararaotan'ny bandy gasy aty andafy a an'ireo ankizy ireo a ary be dia be ny cas-na viol tonga aty amiko hoe fitahan-drahalahy de mamono drahalahy de ataon-drahalahy iny efa niresahantsika teto iny fa raha za manokana moa impuissant le izy satria raha ohatra ka hanenjika an'ireny bandy ireny nanao viol nanao nanararaotra nanararaotra ny sipa gasy de misy procédure judiciaire zany a ça prend du temps mila moyen financier koa zany zavatra zany a de efa niresaka tamin'ino maninona moa zany raha manao tsipaipaika de maka avocat de tsy manao afa-tsy zany a fa sarotro be lava be zany e za manana ny asako 45 45 ora isan-kerinandro a tsy manam-potoana am'zany de nijanona teo iny zany tsisy azo atao an-drahalahy n'inona zavatra nataon-drahalahy za manana porofo zao a hoe tena nisy nanao viol bandy tany a Luxembourg a fa tsy afaka n'inona am'zany a satria za tsy manam-potoana inona moa zany tsy tonga am'zany ny andraikitro zany e ny andraikitro dia influenceur mampafantatra ny olona mi-informer raha misy zavatra tokony ho publier de publier de nijanona teo zany resaka viol sy fanararaotana iny de marsa lava be iny fa am'izao fotoana zao a de hitanareo angamba ny nisy ankizy vavy a bevoka bevoka ny ry zalahy ndray koa de lavitra ray aman-dreny reny a hitady asa sy hitady zay metimety amin'ny fiainana no no ataony de inona moa zany bevoka de misy zaza de namoy fo a de namono tena le le vehivavy de afaka omaly indray ah zany a vao eo io a na eo misy ankizy mitaraina aty amiko koa hoe misy ankizy vavy hafa indray koa any a mamoy fo satria bevoka na bandy any Paris any a de anaovan'le bandy taimbava hoe aa le bandy zany a niteny am'le tsy niteny tamin'ny sipa mihitsy hoe manana sipa izy na manambady a fa nataony filana tonga tany Paris le sipa nafarany tany a tsy nampidiriny an-trano fa amin'ny hôtely a de efa tokony mba mailomailo any aloha zany le sipa anankiray am'zay zay zavatra zay satria lazainy fa hoe misy cousin miaraka trano aminy a colocation izy a tsy afaka mandray a de efa tokony mailomailo fa io moa zany sarotra ny fanomezan-tsiny satria ny ny arakaraky le inona moa zany niveau-n'le ankizy le izy a de sarotra ny fanomezan-tsiny fa voa izy zany aloha zany kay le bandy zany manana sipa de anaovan'le re taimbava hoe hoe inona moa zany ny anay sy ny sipako a de izy foana hatramin'izay a ary mbola izy foana hatramin'izao a ary tsy zavatra hiova fa ny antsika sinao a eo ny farana de le sipa moa zany bevoka bevoka 3 semaines le sipa am'izao a fa problème am'le izy fotsiny a efa manana aretina le sipa misy tsy haiko hémorragie interne na utérus tsy haiko ina zay problème any any a fa tsy mety anao interruption de grossesse ny gynécologue fa misy risque mety maty izy zany raha manao ny zavatra io de voatery ho tazominy zany io zazy io a nefa le sipa mbola première année amin'ny Ausbildung mbola 3 ans de sady hianatra ave no bevoka no hitaiza sy to eto a de mila ho lasa dala le sipa am'izao a de hitady amono tena de ny namany no niantso anahy de za miresaka aminy zao miresaka aminy zao hoe zao ny solution zao solution a fa ny anton'le vidéo ataoko androany a de voalohany amin'ny nareo bandy or zalahy efa mba andafy angelisany efa mba andafy lisany de tsy fantatry lisany ve fa reo sipa inao zany manao Ausbildung na reo manao fille au pair reo a mba mitady ze avenir reo sipa reo e mba mitady ze avenir ny miala any an-tanàna izy mba mitady ze zay metimety mitsoka amin'ny fahantrana Madagasikara ny ray aman-dreny sy ny hava rehetra miaritra ino moa zany miandry ny fahombiazan'ireo olo reo mba hanampy any zareo sy ny rehetrarehetra be de be zany ny attente am'ireo olo reo fa zavatra tsy fahatalisany de en position faiblesse nge reo olo reo e satria raha manao fille au pair de tsy haiko 260 euros ny argent de poche. Logé nourri fa 260 euros de tsy afaka mivelona tsy afaka manao ninoninona de amizay faiblesse zay de zay nararaotin'ny lisany ka tena ambany be le toetsaina ry zalahy a mba miovà lisany tsisy zavatra azoko ataoko am lisany hoe hoe aza manao fa information fotsiny ataoko hoe tsy mety zany zalahy a ohatran'ity bandy ao Paris ty de elah ve le izy de manoratra inona moa zany inona moa zany message amle sipa de hoe hoe tsy fantatrao tsony ah inona moa zany za tsy manana obligation tsy manana obligation inona elah tsy manana obligation inona elah fa hisy ny test ADN ho ataon'io sipa io an de elah ny tompon'andraikitra raha voarainy elah de manana obligation elah ka raha ohatra tsy manao ny obligation elah lah dia abandon de famille abandon de famille zany an tsy haiko deux ans d'emprisonnement ferme raha tsy cinq akory ary abandon de famille ein fa obligé elah ny tian'lah na tsy tian'lah hiantoka an'io zaza io ary hitazona an'io zaza io obligé fa mbola tsy am'zany tsika eto fa ny zavatra tiako tenenina fotsiny hoe hoe ny isan'ny bandy a tsy rariny lesy zany e sipa avy eo hoe entre guillemets asiany lisany de avy eo lesy miteny hoe ah zany keny efa manana ny tiako e ianao nge no no inona zany mitapitapy ohatran'zany tsy fanao lesy zany e efa mba aty andafy aty a de mba mivoatra le toetry tsaina e mba mivoara ry zalahy mba mba soyez gentleman soyez inona moa zany mba manana éthique mba manana inona moa zany fanahy fa tsy de mbola io fiainana jiolahim-botana Madagascar io ihany no mbola hoentina aty eh ka raha ohatra ka lisany ka mafy lisany maninona raha amin'ny sipa vazaha reo lisany manao ny ataony lisany ohatr'izany fa ny any angany lisany lisany fa le sipa gasy tsy manam-bola tsy manana fialam-boly tsy manana asa marefo tanteraka tsy sele lavitra lavitavana zay ve nararaotina lisany de tsy menatra lisany am'zany zay mikasika le bandy fa mikasika anareo vehivavy ndray zany le hoe fille au pair oh ry sipa nandehananareo aty andafy nge ka hitsoaka ny fahantrana Madagasikara hitady zay fomba rehetrretra ahafahana miasa sy manao zavatra aty eh manao fille au pair nareo de avy eo manao Ausbildung nareo de mety mety hivoaka nareo inona moa zany Gesundheit Pflegerin inona moa filazan'ny zareo anazy tsy haiko zay Ausbildung ataonareo any a fa mba mifantoha ry zareo ry zazavavy a amin'ny dianareo aty a ny ray aman-dreninareo sy ny havanareo a nanohana anareo ny antoka fenareo nakaty a sy manantena miandry vokatra avy any aminareo a de tonga aty ve nareo de bevoka de tonga aty ve nareo de adalaidalain'ny fatifatina bandy reo bandy gasy tsisy dikany tsisy fotony reo bandy tsisy fotony nareo e a mba bandy mba manana situation niarahana na bandy mba hitanareo fa hoe hoe correct marina fa voafitaka nareo fa na izany kosa e na izany kosa mba mailomailo e na farafaharatsiny na vazaha tsy haiko inona zay fandehana any fa hianatra nandehananareo aty a hitady asa nandehananareo aty a mba ajanony ihany io de aiza ve de nareo ve de tsy manana moyen mihitsy hoe hoe contraceptif mba mitandrina hoe hoe tsy tokony bevoka raha ankizy vavy any Amboatsara Atsimo na ankizy vavy any Ambilobe de mety ao bevoka fa tsy nampoizina fa tsy naharitra zao fa aty andafy ve efa manana moyen efa misy retraretra fahalalana momba ny ny contraception sy retraretra de de mbola bevoka foana nareo ah kosa tsy mety zany bevoka eo ihany fa le hoe adalain'ireto bandy reto hoentin'ireto bandy re Luxembourg hoentin'ireto bandy reto Paris hoentin'ireto bandy reto tena mba mifantoha amin'ny zavatra nandehananareo aty andafy fa ny ray aman-dreninareo sy ny havanareo miandry anareo zay le izy mbola anareo koa efa tonga aty andafy aty de te hitovy am'le olona efa manana taratasy aty sy retraretra de mandeha nareo manao mizesta mankany Grèce mankany Barcelone nefa ny volanareo tsisy a fianarana atao andanareo aty fitadiavana asa andanareo aty de zesta amy tiktok nareo hoe ino fa nakatsy nakary a tsy mety zany a misy saina nareo zany revy rehetrretra zany a ohatra anay azy hoe efa manana ina moa zany manana nationalité a efa manana asa efa mipetraka le rehetra de zay na mirevy na maninona rehefa tsisy koa nareo ange de mbola tsisy zavatra tsisy zavatra mbola antenaina mihitsy hoe tafapetraka sy tafapetraka e vao tsy afaka fotsiny nareo amin'ny amin'ny ina moa zany première année de efa voatsoky nareo vao tsy afaka fanadina nareo de voatsoky nareo de revy mamaky anareo tiktok mamaky anareo a tsy mety zany e rehefa miaraka koa de aza miaraka bandy manengana e bandy manengana reo gasy tsy haiko bogosy angamba rahalahy reo sa inona fa reo bandy tsisy fotony reo mba elao zany mba le zavatra nandehanana aty a ny fantohana zavatra nandehanana aty andafy ty fantohana fa tsy nareo rery a ny avenir anareo potika. Ny havanareo hoa diso fanantenana tanteraka. Ray aman-dreninareo moa zany de tena kivy tanteraka voan'ny accident nareo. Ka zay le mba hafatrafatra tiako alefa androany a. Mba misasiana zalahy ry bandy a, ny bandy gasy aty. Efa mba tokony hivoatra lesany e, toe-tsaina zay rehetra rehetra. De nareo vehivavy koa de tsisy fika mihitsy ve contraception, tsisy fika mihitsy ve mba ilana amin'ireo bandy ireo fa tsy mba tsy ireo bandy manengana ireo foana no iarahana. Tsy mba bandy mba correct, mba bandy sérieux. Zany ve de tsy kobo ve raha vao miresaka le bandy, tsy kobo ve hoe be vinany? Ary asaivo manao appel vidéo amin'ny folo alina izy, na amin'ny iray maraina asaivo manao appel vidéo, ka rehefa tsy mandray izy de misy vadiny eo zany, misy sipany eo zany. Zavatra tsotra kely ange zany e. Analyseo fotsiny ny message alefany de kobo hoe be vinany le bandy e. Ah, zay indray ara fa de misaotra indrindra. Mahereza daholo.